Tantarana sambo iray no zaraiko aminao androany. Naman'i Jesosy ny tompon'ilay sambo. Mpanjono izy ireo, ary rehefa hariva ny andro dia manomana ny sambo sy ny lay, ary ny voy izy rehetra dia lasa manjono any ampovoan-drano. Rehefa manjono izy mandritry ny alina, dia rehefa marainy ny andro dia miverina iry amoron-drano, miaraka mikesika be da be feno trondro mba hivarotra izay azony. Niondrana niaraka tamin'ny zareo Jesosy androany satria tena itokisany reto namany reto. Niasa be Jesosy ny tontolo andro. Niaraka tamin'ny olona marobe izy, nitantara zavatra maro, nanasitrana ny marary, nampahery ireo malahelo, ary izao Jesosy dia manao velomany olona ery amoron-drano. Fa ho aiza kay Jesosy? Andeha anjono ve? Reraka be Jesosy, tena reraka be mihitsy. Reraky ny asa nataony tontolo andro izy, ary satria tsy izy no mivony lakana, tsy izy koa no misitona ny lay, dia lasa izy natory tery ambody sambo. Namboariny tsara ny toerana dia natory tambonin'ny ondana izy. Natory tsara izy satria tena tony ny rano, sady misy onja kely madinika mandrotsirotsy azy. Dia matory eny Jesosy. Mandritra izany fotoana izany, dia mivoy sy mampiakatra lay reto namany, ary miroso memakeny afovoan-drano ihany ny sambo. Ohatray, fa misy inona kay? Toa manonja be izy izany. Tsy ahoana akory izany fa efa zatra reto mpanjono hoe. Tsy voalohany izao ahitany onja vaventy izao. Manohy mivoso misitona ny lay ry zareo, ary tonga teny ampovoan-drano amin'izay ny sambo. Miamaloka ny lanitra, misy rahona ary maizina. Alina ny andro, ary n'izay misy rivotra mifofofo izay mitsoka mafy ihany. Manonja be ny rano, ka atopatopan'ny onja sy ny rivotra ilay sambo. Dia inona hoy nareo? Mbola tsy taitra ihany Jesosy fa mbola matory be foana. Nefa ilay sambo anie ka atopatopan'ny rano ohatran'ny ravikazo e. Zatra rivo mahery reto mpanjono reto, kanefa tena mafy be ny fitsokan'ny rivotra tamin'ity indray mandeha ity. Niongotra ny lay, ka nanidina ery ambony ery fotsiny. Dia injao nikotroka sy nitselatra, nefa matory ihany Jesosy. Reto naman Jesosy reto zatra manjono rehefa tony ny rano, na rehefa manonja kely, fa ity indray mandeha ity dia tena nampitahotra mihitsy. Tsy hitan'ny reto naman Jesosy reto intsony izay azo atao, fa misy rano ao anaty sambo, milesorinaingana ny rano nefa toa tsy mety tapitra mihitsy. Tsy mijanona ny tafio-drivotra, mikija ihany ny orana, sady mikotroka mahery be mihitsy. Mitsoka ny rivotra, sady mifofofofo be. Lasa ny rano ny voy. Inona reny anjoantsika? Ahoana ny farantsika fa ho difotry ny onja eto ny sambo ka sao dia rendrika aty? Lena be koa izay Jesosy. Inona reny atao hoe? O reto a, ary raha tairo reto io Jesosy io a. Jesosy a, Jesosy a, vonjeo izay fa mafy ny fitsokan'ity rivotra. Ny onja mahery hatrany, ary ny sambo ila ho rendrika mihitsy. Jesosy a, very ny trondro sy ny hazan-drano nefa ianao toa rendry torobe. Loza rery Jesosy fa mifoazy ianao a. Marina fa zatra manasitrana ny marary Jesosy dia mahay mampionona amin'ny malahelo, fa ahoana kay no ataony eny ambony sambo ilentika? Taitra Jesosy dia mikosoka ny masony. Lasa izy nankirỳ aloha, sady nifikitra mafy satria mitsoka mahery be ny rivotra, ary ny onja aza ilan-divotra ny sambo. Jereny Jesosy ny rivo mahery sady miteny izy hoe, ry rivotra, mangina. Dia nialina alefaka ny rivotra. Nijery ny onja izy dia nanao hoe, ry onja mitony, dia tony ny rano. Inona kay no nataony reto naman Jesosy avy eo ianareo? Nandeha nanoroka an Jesosy ve? Nisaotra azy ve?
Tsy mby zany nataony fa natahotra an' Jesosy izy, natahotra mihoatra lavitra noho ny oram-baratra ry zareo. Variana izy rehetra fa izakay ty Jesosy ty mpandrafitra tsy mahalala momba amin'ny fanjonoana ve afaka miteny amin'ny rivotra hoe mangina dia mitsahatra tokoa? Izakay ty mpandrafitra afaka miteny amin'ny onja hoe mitonia dia tanteraka izany? Ny rivotra rehefa nandrian'i Jesosy dia nanaiky angina koa. Ny onja nanaja ny teniny. Fa izakay ty Jesosy ty so dia mba Andriamanitra na zanak'Andriamanitra? Fanontaniana tsara apetraka sy averina izany. Ka ahoana ny mba hevitrao?